Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, ankafaliana indray no iarahabana anao ary anolorana anao ny mety toetry ny andro ho ato izao fiandohan'ny herinandro izao. Ao anatin'izay ary dia nahazo vahana ny tsiokan'ny alizay tamin'ity anio ity, araka ny hitantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana. Misy izany ny orana malefaka tamin'ny morontsiraka atsinanana iny, ny endrika ora erikerika izany raha taty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany iny. Somary mbola mahazo vahana kely ihany izay raha ho an'ny rahampitso manokana, fa mihena tsikelikely kosa izay, izany hoe ho maina indray izany, somary hiakatra kely tsikelikely hatrany ny maripana amin'ny ankapobeny ho an'ny 3 andro manaraka ho an'ny faritra saika manerana ny nosy, izany hoe ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana moa no tena voakasika izay. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany moa izay toetry ny andro izay. Rahampitso maraina izany dia mbola misy mandrahondrahona hatrany aloha ny andro ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany, mety arahana erika izany aty amin'ny ilany atsinanana, ary dia mbola misy orana malefaka hatrany morontsiraky ny faritra atsinanana, Vatovavy ary Fitovinany iny. Misy toraka izany ihany koa, dia misy orana malefaka aty amin'ny morontsiraky ny Maroantsetra sy Analanjirofo. Ankoatr'izay, fandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro any rahampitso ihany ary dia efa manomboka somary mihamaimaina hatrany ny andro, ahita taratra ny masoandro mibaliaka, mandrahondrahona hatrany ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany iny. Aty amin'ny morontsiraky ny Analanjirofo sy Maroantsetra dia mbola ahitana orana malefaka aloha amin'ny ankapobeny, efa andimby izany ny rahona sy ny masoandro. Ankoatr'izay, raha mahakasika vinavina ho an'ny maripana kosa indray, dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 23 ny ambony indrindra raha ho an'ny rahampitso, somary tafalatsaka hatramin'ny 6 degré Celsius ny ambany indrindra any Vakinakaratra any. Ho an'ny aty amorontsiraka atsinanana kosa dia 25 ka hatramin'ny 28 izay ambony indrindra izay, raha toa ka 31 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia ny faritra Melaky sy Betsiboka ary Boeny, 32 degré Celsius. Ho an'ny toetry ny andro ihany, raha ho an'ny talata kosa indray, dia mbola misy ny orana aty amin'ny morontsiraka atsinanana, izany hoe orana avy aty an-dranomasina no mitsofoka amin'ny morontsiraka ny faritra atsinanana, Vatovavy sy Fitovinany iny, dia torak'izany ihany koa ny morontsiraky ny Maroantsetra sy Antalaha iny. Fa ny ankoatr'izay aloha dia ho maina amin'ny ankapobeny, fandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny talata dia niakatra 23 ka hatramin'ny 24 ny aty amin'ny afovoan-tany ny ambony indrindra, raha toa ka 25 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanana sy 25 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra kosa dia ny faritra Menabe sy Melaky ary Betsiboka, 32 degré Celsius. Amarana ny toetry ny andro kosa ary, raha ho an'ny alarobia dia maina tanteraka izany ny faritra maro manerana ny nosy. Aty amin'ny atsimo atsinanana no mbola ahitana orana tandrifin-drahona kely, ary dia andrahona ny andro aty amin'ny Analanjirofo sy Sahavoava. Ny ankoatr'izay dia fandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana manodidina ny 25 ka hatramin'ny 26 ny faritra afovoan-tany, raha toa ka 25 ka hatramin'ny 28 morontsiraka atsinanana, 30 ka hatramin'ny 33 morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra kosa dia ny faritra Melaky, 33 degré Celsius. Manaraka azy eo moa, 32 degré Celsius ny faritra Menabe, Betsiboka ary Sofia. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany, manasona hatrany hanaraka ny météo manaraka indray, ary veloma tompoko.